Pasteur Nehosoa no mandroso indray ao tokantranontsika ny amin'izao anio izao hitondra ny fampianarana laharana faha 12 izay hoe avy any amin'ny devoly ny rafitra monothéisme izany no resahantsika indray androany, mbola avy any amin'ny devoly ihany koa izany. Avy antsika indray izany ny tenin'Andriamanitra aloha fa misy teny omena dia aorian'izay tsika hivavaka fa mba omeko kely aloha ny hivavahantsika ity teny ity hoe mba tadidio mihitsy ity tenin'Andriamanitra ity aloha hoe Jaona voalohany a, mialoha ny hivavahantsika dia apetrakintsika mihitsy ity aloha mba ho tonga saina nareo hoe mba jereo tsara ange ny zahatra mahazo e. Jaona faharoa andininy faha-9. Io izany ny apetrakintsika dia hivavaka tsika amin'ny fiarahantsika eto indray a. Dia vakio ange ity e. Izay re, any Jaona faharoa andininy faha-9 a, izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsy manana an'Andriamanitra. Fa izay mitoetra ao amin'ny fampianarana ihany dia izy no manana ny sy ny zanaka. Izay no entintsika rehetra mieritreritra dia nataontsika ary hivavaka amin'i Dada Yavah Joshua hanamarina ny teny, hanaporofo ny hatsarana. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra an-tokantrano indray ny tenako a. Ny Ambasadaoran'i Yehosua Ziadia no mandroso ato an-tokantranontsika ny amin'izao fotoana izao. Ny fampianarana moa izany dia hoe avy any amin'ny devoly mihitsy io rafitra monothéisme io an, ary izay rehetra monothéiste rehetra rehetra izany moa dia tena ho any amin'ny fahaverezana satria izay ilay novakiantsika teo hoe na iza n'iza mitarika fa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsisy Andriamanitra, ary ny ahafantarana fa tsisy Andriamanitra ao, mpanota izy rehetra rehetra ao ary mpitandrina didy folo. Ny atao hoe monothéisme indray izany ahoana indray? Ary ahoana ny ilazana fa tena avy any amin'ny devoly koa io rafitra anankiray io? Satria ny anazy indray hono dia izao, araka ny vaninandrony hono ilay izy, jerentsika indray ny sary a! Sary mantsy no tena mitondra betsaka an'ilay zavatra izany. Io angamba efa voaraintsika sary ity raha tsy diso aleontsika haka ny sary an'ity aloha dia alefantsika any amin'ny archive-ntsika any ity mba hahamora ny fanazavana ka tsy hiverina sary matetika tsika rehefa avy eo. Fa misy ka, misy io. Hum, eo raha asehoantsika hoe efa misy hono io an, fa miteny mihitsy ny aty efa misy ilay izy. Dia hijerevantsika ary hoe ahoana ny fipetrak'ilay an'i zareo monothéisme izany. Ny an'i zareo indray dia tahaka an'izao ny an'i zareo. Arakaraka ilay vaninandro hono ilay izy. Tamin'ny voalohany iny an, Raha mbola tsy tonga hono ny ilay zanak'Andriamanitra, mbola tsy naka aty izany, dia ny anazy izany tena ny Ray ihany no égal ny Zanaka, égal ny Fanahy Masina, FM ilay Fanahy Masina izay. Io ihany ny an'i zareo izany. Ka arakaraka ny vaninandro hono izy io, dia ity Ray ity hono hoe tonga dia ity an, Na ao amin'ny Testamenta Taloha, ao amin'ny Testamenta Taloha ny domaine-ny dia ny Ray hono no tao tamin'io fotoana io. Dia ny Zanaka indray hono an, ao amin'ny vaninandro nahatongavan'i Yehosua amin'ny Testamenta Vaovao, indray an Testamenta Vaovao. Dia ny Fanahy Masina kosa anie an, ny taorianan'i Yehosua rehetra rehetra izany, ataoko eto ambany eto ny azy an, taorianan'i Yehosua. Izany hoe rehefa lasa izany Yehosua, Any antsika moa Yahosua dia apetraka Yahosua fa ny zareo moa Jesosy no tena marina fa fampianaran'ny demonia. Aleo mihitsy ataontsika hoe Jesosy satria Jesosy nataon zareo taorian'ilay zanak'Andriamanitra fotsiny izany taorian'ilay zanaka izay. Zay. Zany hoe eto izany dia nampitovian-jareo zareo indray ny Ray égale Zanaka égale Fanahy Masina. Hitantsika tsara anefa ny tamin'ilay fampianarana teo fa tena samy hafa mihitsy ny Ray sy ny Zanaka satria ny Ray dia naniraka ny Zanaka ary ny Zanaka naniraka ny Fanahy Masina. Noho izany tsy mety hitovy mihitsy ireo. Izay no demontrer-tsika. Kanefa tsika andao jereva ny Ray sy ny Zanaka. Ity moa izany dia somary fohy kely ity fampianarana ity fa tsy lava ary mety ho lava ihany nefa fa arakaraka an'izay misy eo. Ny zavatra misy izany an, dia izao. Tena fampianarana tena tsy izy mihitsy ity satria rehefa nazavaina ny fanazavana tamin'ireto olona ireto dia nolazainy ity sary ity fa io izy izy an, ilay voalaza rehetra amin'ny bokin'ny Apokalypsy ity, andeha ho any amin'ny bokin'ny Apokalypsy isika. Dia ity zanaka ity hono an, araka ny fampianaran-dry zareo. Antsika aloha hiverina kely maro sarera. Aiza moa no misy an'ilay izy aiza? Moa tsy ato tsy mbola misy sary be dia be ato fa nga moa io irery? Dia tena ity irery ny sary ao zany. Dia aleo averintsika ilay izy. Aleo zany averina hanoratra mihitsy izany e. Ity aloha ataontsika sary anankiray an. Dia hoe amin-dry zareo anie an, ity iray ity hono rehefa tonga tany amin'ny, aleo alaiko sary ity aloha dia aleo hiverenako. Io izany ilay fampianaran-dry zareo an, hoe ny. Levoko miadana mihitsy io fa tsy maika antsika fa tsisy mamaika antsika koa eo fa hanao sary anakiray mihitsy ny zareo iny tavela any iny asehontsika zany iny aloha zao ne ny zareo monotheisme ataontsika sary de azonareo tsara izy ndray ataontsika averina foana zany ny sary ny ray ihany hono a no egal zanaka zao zany izy a iny seza fiandrianan'i dada dada Yavah io. Dia jereo ange ity hevitra mpitory be ity e! Mba henonareo ange ity e! Ity izany ilay Dada Yavah io. Ataontsika sary dia azonareo tsara mihitsy ilay izy. Hoe inona ny atao hoe monothéisme? Izao dia ity moa izany ataontsika hoe mitazona boky izy izany rehefa avy eo. Dia ilay zanaka amin'izay eto an, mitazona an'ilay inona moa? Mitazona an'ilay boky, ilay boky ataontsika maitsomaitso ny boky eto. Dia zanaka mitazona an'ilay boky izany. Izao. Dia izao ny ataon'ilay monothéisme hoe, satria io mantsy io efa any amin'ny lanitry ny lanitra ity sary ity aloha, sao ataontsika hoe ciel des cieux io an, ciel des cieux. Anefa any amin'ny lanitra zany ty histoire ty, fa any amin'ny ciel des cieux. De amy zareo monothéisme hono an, de rehefa nankany amin'ny lanitra io zanaka io an, de miseho amin'ny maha olona anazy, zay mihitsy le phrase-ny zareo, fa io dadany io ihany hono io an, Ity Andriamanitra iray ity ihany io fa, satria Andriamanitra io iray ihany, fa miseho amin'ny maha olona. Soratako eto mihitsy izay teny izay hoe miseho, izany no mba ianaran'ny zareo, amin'ny maha olona hono. Maha olona. Izay. Ka raha miseho amin'ny maha olona anazy izy an, dia mba mitombina ve izany sary izany? Satria ary ny olona ao anatin'ny monotheisme dia mazava be fa tena mitandrina didy folo ihany koa izy. Mbola ao anatin'ilay hoe Deotoromia toko faharoapolo andininy fahatelo, Deotoromia 23. Izany système izany izany dia mbola anatin'ny didy folo satria ilay didy folo miteny hoe aza man'Andriamanitra afa-tsy za irery ihany, dia araka ny Deotoromia 23, ilay Eksodosy, Eksodosy. Toko faharoapolo andininy fahatelo, apetrakitsika tsara. Araka ny Eksodosy 23 izany dia mipetraka mihitsy izany hono fa mitandrana didy folo izy noho ny amin'io sary io. Satria maninona? Manery foana izy fa tsy maintsy hanakaiky foana Andriamanitra. Dia vokatr'ilay Eksodosy toko faharoapolo andininy fahatelo izany. Nosoratantsika tsara ity fa diso ilay soratra. Eksodosy toko faharoapolo andininy fahatelo. Tsara angamba ny WhatsApp eo ankizy kary amin'ny droite eto mety tsy voakasika le toko sy andininy ilay ankizy aleo ankizy kely eo. Dia raha amin'izao hevitra izao zany an, dia milaza zany zareo fa hoe anankiray foana Andriamanitra, fa raha ity olona niseho ity hono Izay tany amin'ny lanitry ny lanitra dia amin'ny maha olona anazy io fa Andriamanitra ihany io. Ray foana hono izany io Andriamanitra io ny tian-jareo apetraka dia apetrakantsika aty kely tsara moa izany izay teny izay hoe amin-jareo izany Ray io Andriamanitra io fa miseho amin'ny endriny samihafa fotsiny. Eto moa izany tsika tsy miditra amin'ilay Fanahy Masina satria ato ary dia efa manana problème hoe Ray foana hono io Andriamanitra hono dia Ray ihany. Izay amin'ny maha amin'ny maha Andriamanitra Ray anazy dia Izy ihany hono nidina taty rehefa tamin'ny voalohany dia iny Zanaka iny ihany hono ny Ray ihany koa rehefa avy eo dia iny Zanaka iny ihany koa ny Fanahy Masina rehefa avy eo dia izany hoe ny Fanahy Masina ihany ny égal ny Ray. Tena zava-doza mihitsy satria mandika an'ilay lalàna nampianarintsika tao amin'ny fampianarana laharana faha firy moa? 11 iny. Tena nandika mihitsy ny an'ilay fampianarana laharana faha-11 mihitsy ilay izy, izay milaza fa ny Ray dia naniraka ny Zanaka ary ny Zanaka naniraka ny Fanahy Masina. Ka nahoana moa izany no hitovy izy ireo? Hay dia efa lalana tsy marina mihitsy. Fa ity resaka any amin'ny hoe rehefa tany amin'ny lanitry ny lanitra ity dia lazaina fa hoe anankiray ihany io satria amin'ny maha olona anazy no nisehoany teo. Satria hitantsika mihitsy fa tena olona io zanak'Andriamanitra io, io hoe hita hoe io ny zanak'olona, io ny zanak'ondry, dia olona, satria moa ilay zanak'ondry olona. Zay. Zay ilay izy, ny zanak'ondry dia tena olona mihitsy izy. Satria amin'ny maha zanak'ondry azy dia izy ilay novonoina, dia izay amin'ny maha zanak'ondry anazy. Io natao fanatitra eo anatrehan'i Dada Yavah izy dia natao, izay ilay hoe mahatonga azy zanak'ondry. Fa io zanak'ondry io nefa dia tsy inona fa olona. Zay. Hazavaina tsara amintsika angamba izay hoe io ihany ny atao hoe zanak'ondry ary io ihany ny atao hoe zanak'olona izany. Ka io Yahoshuah io mihitsiny an, io mihitsy ny atao hoe olona, tena olona mihitsiny izy io izany an. Ka raha milaza ianao fa Andriamanitra io an, fa angaha moa Andriamanitra lasa olona indray? Eo hiavaika antsika tena Andriamanitra izay, hijery kely an'izay mihitsy tsika aloha an. Ndeha hikaroka kely an'izay vetivety kely tsika aloha ato amin'ny Tenin'Andriamanitra ato no jerevantsika kely vetivetika. Somary miandry any kely tsika. Zay afaka mijery avy hatrany tsika direct ny amin'ny écran. Fa iray no Andriamanitra. Ao amin'ny Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy. Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy vakintsika. Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy. Fa iray no Andriamanitra, ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Yahoshua ilay voahosotra, izay olona. Olona izany io Yahoshua io zanak'Andriamanitra io izany olona. Dia ny fanontaniana mipetraka ve fa angaha moa io Andriamanitra io mety ho olona? Dia vakintsika ery hatramin'ny Nomery toko fahafito moa izy io. Hoe Andriamanitra tsy mba olona indray ka aloha indrindra izay tena Andriamanitra izay. Nomery firy angamba ny ao amin'ny bokin'ny Nomery, Nomery 23 19 angamba ny izay. Nomery 23 19, vakintsika ange ny tenin'Andriamanitra Nomery 23 19 e. Hijerevanareo mihitsy ny hoe ahoana moa mampitombina an'ity sary ity. Nomery 23 19. Ny lalàna ato miteny hoe Andriamanitra tsy mba olona nefa ny ahoana zany izy lasa olona ry ato lasa olona dia hoe io ihany ny Andriamanitra ray. Nomery 23 19, vakintsika amin'ny anaran'i Yehosua. Numéri 23 19. Andriamanitra tsy mba olona ka handainga, na zanak'olombelona ka hanenina. Nefa ny Yehosua dia tena zanak'olombelona mihitsy, naterak'olombelona izy. Zanakan'i Maria sy Yosefa izy, tena izy. Misy olona miteny hoe Mariam anaran'io niteraka an'i Yehosua io. Izany rehefa tena araka ny tenin'ny silamo. Ny silamo manao an'izany dia mba arahanareo ny tena izy. Tena mba mieritrereta daholo tsika, tena misy zavatra tena tsy azoko mihitsy izany amin'ilay olona milaza fa mpanara-dia an'io Andriamanitra marina ny Jiosy io. Nefa ny anarana fototra marina, izany ange jereo anatin'ny Baiboly katolika romana izay anisan'ny hoe original tamin'io soratra masina io izy e. Fa Maria ange no soratany eo e. Dia mahita an'izay Myriam tampoka fotsiny eo nareo satria mba amzay dia mba ampitoviana amin'ilay anarana arabo ilay izy. Aza manao an'izany fa tsy mety izany e. Eny e, na mety misy manana anarana mitovitovy amin'izany fa ny anarana normal an'ny zareo dia Maria. Zay. Ary tsy tokony ho vavahana ohatran'izany. Zay nge le mahavoan'ny olombelona hoa. Dia io ilay tsy mahafaka ny fahotana anareo. Izay nanovanova ny zavatra tokony tsy hovaina dia any amin'ny tsisy dôlina anie ianareo izany. Fa io moa tsy dia idirantsika satria tsy dia hoe mitondra famonjena ilay anarana fa mba tiako tenenina fotsiny hoe mba mila mba mijery any amin'ilay fahamarinana foana tsika mba tsy dia sodokan'ilay manao zavatra tsy mandeha amin'ny lohany ohatran'io. Ndao vakintsika ary an! Andriamanitra tsy mba olona ka handainga. Nefa tsika mahita teo mihitsiny fa ilay Yahoshuah dia olona. Vao novakintsika tamin'ny soratra masina teo. Mazava izany fa tsy ilay Andriamanitra Ray io. Tsy Andriamanitra Ray izany io Zanaka io satria. Le Andriamanitra iray dia miteny mihitsy hoe za tsy mba olona zany ka handainga. Ary izy mihitsy miteny hoe za koa tsy mba zanak'olombelona zany. Nefa ny raha Yahoshuah dia voalaza mihitsy hoe fils de l'homme, zanak'olombelona, zanak'olona. Ary dia hitan'ny zanak'olona ianareo izay ny soratra masina eny amin'ny eny amin'ny rahon'ny lanitra eny. Haitomany azy ny fihena rehetra fa hitan'ny zanak'olona izy. Nefa eto ny soratra masina miteny hoe Andriamanitra tsy mba zanak'olombelona. Nefa Yahoshuah dia zanak'olona. Ange tsika ve nijery jery soratra kely an'izay hoe zanak'olona izay. Hanome tokony tsy andininy antsika be dia be. Mba jerevantsika kely mihitsy ilay izy, zanak'olona izany. Hay nge ny jerevantsika anazy tena mitombina tsara mihitsy e. Be dia be manko ilay terme zanak'olona ato fa aleo tena le ouh. Mijanona miandry kely mihitsy aloha tsika fa hijery an'ilay zanak'olona mihitsy. Aleo tsika aleo ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy mihitsy no tiantsika hojerena. Apokalypsy 14:14. Any angamba ny hafa no jerevantsika fa aty ohatran'ny ohatran'ny sarosarotra anareo ny handray an'ity fa aleo tonga dia le mahitsy be mihitsy hoe Yahosoa mihitsy e. Ity le hoe Yahosoa le zanak'ondry a, efa hitantsika iny fa le zanak'olona mihitsy an. Apokalypsy 1:13, io no tiako jerevana amintsika. Apokalypsy 1:13 le zanak'olona zany e, hitantsika rehetra mihitsy izy zay. Ary teo afovoan'ny fanaovan-jiro dia nisy anakaiky tahaka ny zanak'olona niakanjo akanjo lava hatrany an-tongony sady ny fisikinany mbolamena teo an-tratrany. Io le tiako tenenina amintsika io, io le teo hoe Yahoshuah io. Dia ndao ange jerevantsika any le izy e. Apokalypsy 1:13 ity an. Hitanareo tsara fa Yahoshuah io tenenina io. Ndao jerevantsika mihitsy ny tohiny. Apokalypsy 1:13, io a le 1:13 teo a dia hiditra amin'ny 14 tsika. Ary ny lohany sy ny volo dia volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy dia tahaka ny oram-panala. Re. Avy etsy Andriamandia. Ary teo afovoan'ny fanaovan-jiro dia nisy anakaiky tahaka ny zanak'olona, niakanjo akanjo lava hatrany an-tongony sady nisikina fisikinam-bolamena teo aminy ny tratrany. Izany hoe eto izany hitantsika hoe ilay zanak'olona izany. Izy io zanak'olona io an! Ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy, dia tahaka ny oram-panala, ary ny masony tahaka ny lelafo, ary ny tongony tahaka ny varahana manganohano, hoatran'ilay voadio teo amin'ny fanendrehana iny, ary ny feony toy ny firondroan'ny rano be. Ary ny tanak'. Ary nitana kintana fito teny an-taniny ankavanana izy, ary nisy sabatra maranitra roa lela nivoaka avy teo am-bavany, ary ny tarehiny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny. Ary raha nahita azy aho dia lavo tahaka ny maty teo anoloan'ny tongony, izay dia aty hatramin'ny fa izy nanendry ahy tamin'ny tany ankavanana ka nanao hoe, Aza matahotra, Izao no voalohany sy farany. Andininy faha-18. Ilay efa velona. Dia ilay, dia ilay velona. Efa maty aho an, nefa indro velona mandrakizay. Eto izany ilay Zanak'olona dia miteny hoe, Za efa maty. Taiza nisy Andriamanitra maty anefany? Io Andriamanitra Ray io dia tsy mety maty mihitsy ary tsy mety ho Zanak'olona mihitsy izy. Fa eto moa izany ny resatsika ireo dia ilay hoe, ilay Zanak'olona dia Yahoshuah, nefa ny eto ny soratra masina ery amin'ny bokin'ny Nomery toko faha-23 teo milaza hoe Andriamanitra tsy mba olona, izay aloha anankiray. Dia ny hoe soratra masina hoe io Yahoshuah io dia zanak'olona hitantsika eto amin'ity Apokalypsa toko voalohany andininy faha-13 ity. Nefa ny soratra masina hitantsika ny Nomery 13:23 teo hoe Andriamanitra tsy mba zanak'olombelona ka hanenina. Efa teny mifanipaka sahady izany izay milaza hoe Tsy olona io io Andriamanitra io, nefa ilay Yahoshuah olona. Mazava izany fa Yahoshuah dia tsy mety hitovy amin'io Andriamanitra iray io na oviana na oviana satria Yahoshuah olona, ilay Dada Malala Yayavah tsy olona. Yahoshuah zanak'olona, ilay dada malala Yavah tsy mety ho zanak'olona. Izany hoe izay nampitovy an'ireo kosa izany an, devoly koa izay nampitovy an'ireo. Ary tena ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy mihitsy manizingizina fa tsy olona izy, na zanak'olona izy, ka izay nametraka anazy ho olona sy ho zanak'olona izany an, io Andriamanitra Ray io, nampitovy azy amin'ilay zanany, devoly izay nanao an'izany. Izay no atao hoe devoly. Dia hitanareo amin'izany hoe tena hoe manohitra ny Soratra Masina mihitsy ilay olona e. Io ilay mbola vokatry ny rafitra didy folo hoe Andriamanitra iray ihany, mivoaka amin'izay ny fahamarinana, eh ny Andriamanitra zatra anankiray ilay Ray, Ray Izy, ary ilay Zanany koa nefa anie Andriamanitra anankiray Izy. Rehefa nisaina amin'izay ireo, anankiroa ny Andriamanitra mazava be, ivavahana sy ankofana ao amin'ny hatsarana. Ary izay nanaraka an'izany fampianarana izany, afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony, satria izay ilay tenin'Andriamanitra marina hoe aza manota intsony. Fa tsisy afaka tamin'izay fahotana izay mihitsiny noho ny amin'io rafi-pivavahana narahanareo io. Zava-doza mihitsiny. Farany, ity ny fanaporofoana fahatelo fa diso mihitsy ny monotheisme, hozy ny teny Andriamanitra, dia ilay velona, andininy faha-18, Efa maty aho, nefa indro velona mandrakizay mandrakizay aho, sady manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny fiainan-tsy hita. Ato amin'ity soratra ity hoe, Efa maty aho. Io izy io. Aleo tsipitsika tsara ity soratra hoe efa maty atao hitan'ny olona rehetra rehetra mihitsy ity hoe dia ahoana moa izany ity soratra masina ity kosany fa ianareo milaza fa efa fa Andriamanitra ray ihany egal Yahosoa zanany. Dia ahoana nefa ity soratra efa maty ity? Ahoana io? Samy mandinika daholo tsika rehetra rehetra hoe ahoana ity soratra hoe efa maty hono izy e? Zay, ilay voalohany sy ny farany hono efa maty. Ahoana no itovizany amin'io Andriamanitra Ray? Satria ilay Andriamanitra Ray koa dia Izy koa no voalohany sy ny farany. Samy voalohany sy ny farany io. Fa na voalohany sy ny farany, iny ilay hoe qualité itovizana. Même qualité zareo. Fa reo ny momba anazy zany amin'ny maha Ray sy ny Zanaka azy, hoe mitovy ADN zany raha resahana ny olombelona. Fa ny momba azy samy hafa. Ny Ray lehibe dia ny Ray kely, ny Ray no niteraka dia ny Ray nateraka. Tsy mitovy re zany. Dia hoy ny Soratra Masina hoe, efa maty aho. Efa maty izany ity zanaka ity, ilay olona io izany efa maty io. Nefa ny Soratra Masina re hoe, io Andriamanitra Ray io an, tsy mety maty izany mihitsy na oviana na oviana. Donc ity aloha ampidirintsika any amin'ny fitehirizana any, dia aleo jerevantsika amin'izay ilay hoe tsy mety maty io Andriamanitra Ray io. Mba henonareo ange ity tenin'Andriamanitra ity an. Dia jereo tsara ange ny hoe aiza moa no itovizan'izany sary izany e. Apokalypsy toko fahefatra, henoy tsara ary. Aty amin'ny andininy fahavalo no vavaka ataontsika. Melohintsika ny vavaka ny tao amin'ny lanitra lanitra. Apokalypsy toko fahefatra manomboka andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-11. Amaranantsika anazy. Ary ny zava-manan'aina efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Dia ary tsy mitsahatra andro aman'ala izy manao hoe, Masina, masina, Ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Dia mandeha moa izany ny vavaka sy ny maha samihafa eo. Dia andininy fahafolo. Dia hiankohoka eo anoloana an'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay. Velona mandrakizay mandrakizay indray no hitantsika eto an, fa tsy koa ny efa maty. Fa hoe velona mandrakizay mandrakizay, ahoana indray izany ireto fahadalana be nataon'ireto monotheisme ireto an? Tena miteniteny foana mihitsy ny tena marina. Izay ilay hoe mba mandiniha daholo e! Andriamanitra anie no nametraka teny hoe za tsy mety maty izany, tsy mba olona hono izy ka handaingana zanak'olombelona ka hanenina. Ary Andriamanitra eto milaza fa tsy mety maty mihitsy, tsy mety maty mihitsy izy an! Araka an'ity soratra hitantsika eto ity, jereo. Izay, izay, amin'izay velona mandrakizay mandrakizay io. Hivavaka, hanao inona izy an? Hivavaka. Hivavaka amin'izay velona mandrakizay. Io! Ilay Andriamanitra Ray izany izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia velona mandrakizay mandrakizay. Tsy mety maty ny dikan'izany. Ahoana anefa ity rahatra monotheisme ity fa lazainy fa hoe io Zanaka io no Andriamanitra Ray? Ilay Zanak'olona. Sady ilay Zanak'olona anie Andriamanitra tsy olona. Andriamanitra tsy Zanak'olona. Andriamanitra tsy mety maty nefa ilay Zanany efa maty. Ahoana moa ny hampitovianareo amin'ny Andriamanitra Ray io? Izany no porofo fa tena fivavahana tena demonia mihitsy ilay izy. Fanoherana ny tenin'Andriamanitra marina. Nahita izany izay tsika hoe tena diso daholo ny nivavahan'ny olombelona rehetra rehetra satria. Tena tsy mety mihitsy izy e. Ndao tsika aloha hi-enregistrer an'ity, ataontsika tahiry a. Ilaina ny fotoan'andro rehefa misy zara tokony latsika anazy a, ho hazavaina aminareo foana hoe zao ny fahamarinan'ny teny. Ka eto zany tsika rehefa nandeha nahita an'izay teny zay nareo a, de mametraka ny ambassadeur an'i USA hoe rehefa diso zany ny fipetrahan'ny ray sy ny zanaka, hoe tsy mety mitovy mihitsy ireo a, de diso mihitsy ny milaza fa ny ray any égal ny zanaka. Fampianarana demonia mihitsy zany zay zavatra zay e. Fampianarana demonia mihitsy zay. Tena tsy izy mihitsy. Ary raha mihitsy ndray miteny hoe ny ray any égal ny zanaka, égal fanahy masina. Ko ny ray sy ny zanaka raha tsy mitoko vao mainka ve ny fanahy masina ny tena izy? Io nge tsika de tokony efa tonga saina e. Ary tsy misy fanahy masina nivavahana zanaka tany amin'ny lanitra lanitra tany e. Ino zao lalàna hoe Andriamanitra ihany no ivavao? Hitantsika zao zay tany amin'ny bokyny, aiza moa le izy? Tao amin'ny bokyny Apokalypsy. Vakitsika iny ty bokyny Apokalypsy toko faha-22 a, andininy faha-9 ty. Apokalypsy toko faha-22 andininy faha-9. Vakitsika eo amin'ny anaran'i Yehosoa. Apokalypsy 22:9. De hoy izy tamiko: "Tandremo, aza manao an'izao, fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ny mpaminany rahalahinao sy izay mitandrina ny teny amin'ity boky ity. Andriamanitra ihany no ivavao." Raha Andriamanitra izany ny Fanahy Masina, araka ny tenin'ireto monothéisme ireto hoe io ihany koa no lasa Andriamanitra iray rehefa avy eo. Nanino izy niditra tao amin'ny lanitra koa tamin'io sary io? Amin'ny maha inona anazy indray izany? Ary raha Andriamanitra io Fanahy Masina io, tokony nivavahana teo ny eo. Nefa antsika mahita fa rehefa nivavaka ny tao amin'ny lanitra amin'ny Apokalypsy toko faha-4, dia tsy nisy vavaka nalefa tany amin-dry zareo mihitsy na ny kely azany. Sady nefa ny hoe Andriamanitra no ivavao. No ange vakintsika ny Apokalypsy toko faha-4, dia ao amin'ny andininy faha-8 sy ny faha-9. Nanahoana ny vavaka naleha tato, nandeha tato? Nefa ilay Fanahy Masina hita teo, aleo vakintsika ilay Fanahy Masina hita teo izay. Izay. Apokalypsy 4:5. Ary nisy elatra sy feo ary kotrokorana nivoaka avy tamin'ny seza fiandrianana. Io zany ny le hoe ny hery sy ny fahefan'i Dada Yavah moa zany rehefa tena miseho dia tena force e. Zay, rehefa tonga any nareo dia hitanareo daholo zany. Ary nisy jiro fito mirehitra teo anoloanan'ny seza fiandrianana, dia fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay jiro fito ary eo anoloanan'ny seza fiandrianana. Hita mivandravandra be eo. Koa maninona no tsy nivavahana ilay fanahy fiton'Andriamanitra? Maninona tsy nivavahana? Tsy nivavahana izy satria Andriamanitra ihany no ivavahana. Izay ilay lalàna novakintsika teo hoe Andriamanitra no ivavao. Matoa izany tsy nivavahana ny fanahy fiton'Andriamanitra, tsy Andriamanitra anie izany io e! Averintsika amin'izay ary ny sary ao anatin'ny tableau hoe dia nanaonao foana mihitsy ange ny olona ny tena izy amin'izao hevitra mitranga rehetrarehetra amin'ity tany ity izao e! Ange vakintsika amin'izay ilay sary e! Averintsika amin'izay ny sary ny tiako tenenina izany. Ity an, averintsika izany ilay seza fiandrianan'Andriamanitra. Io an ny seza fiandrianan'Andriamanitra io an. Satria efa hita tany amin'ny lanitra amin'izay ity sary hitantsika ity an. Dia io an, Dada Yavah eo ambony seza fiandrianana io izany. Sarisary an. Izy moa tsy hanao an'izany fa izay ady ahy mampianatra dia voatery tsy maintsy manao an'izao aho ho azonareo. Ary teo alohan'ny sezan'ny fiandrianana dia teo ilay fanahy fiton'Andriamanitra tahaka ny jiro. Ireo ny fanahy fiton'Andriamanitra, F7 izany. F7 fa tsy F16 an. Fa dia afanganareo amin'ny zavatra hafa any. Ity ny Ray ity. Ity ny Ray. Raha ohatra ka Andriamanitra, ny fanahy fiton'Andriamanitra, maninona tsy nivavaka teo ny loholona 24 le novakintsika teo? Tokony nivavaka teo ny loholona 24 sy ny zava-manana efatra fa nefa tsika nety fa tsy nivavahana ry zareo. Mazava zany fa tsy Andriamanitra ivavahana io. Ce n'est pas un Dieu là, zany hoe ce ne sont, tsy ao anatin'ny kilasin'Andriamanitra izy zany. Dieu ity ve eto andeha non. Barrage non, tsy Andriamanitra ny fanahy fiton'Andriamanitra. Fa rehefa nitsangana kosa ny Yahosoa avy any, ity indray Yahosoa ity, niaraka tamin'ilay boky notazominy teo am-pelatanany, dia nivavaka taminy amin'izay ny tao amin'ny lanitry ny lanitra. Dia nivavahana reo Andriamanitra anakiroa mazava be zao a! Reto no nivavahana, ity Dada Yavah ty no nivavahana, ty zany nivavahana ray un, ary iny lehibe, de ty zany nivavahana koa faharoa, io ataoko flesy maitsomaitso io a! Io ny faharoa de reo no nivavahana, reo 1 sy 2 reo nivavahana, fa ny Fanahy Masina tany ataontsika barazy be mihitsy ny hoe non, tsy ivavahana ny Fanahy Masina araka ny Apocalypse, araka ny Apocalypse 4 vao novakitsika teo. Ndao vakitsika am'izay izy a loloha ty eny, raisitsika sary ty mba hitanareo tsara fa tsy ivavahana zany ny fanahy fiton'Andriamanitra. Alefatsika sary mahitsy tsara sy mazava tsara. Apocalypse 4 eo dia vakitsika ao amin'ny andininy fa nomboka amin'ny andininy faha-9 aty. Hitantsika teo le sarin'ny Fanahy Masina zany efa anoloana seza fiandianana. De enoy nge hatrato e, ao amin'ny andininy faha-8 no miainga ny fivavahan'ny lolo 24 sy ny zava-manana efatra ny mandeha voalohany. Ary ny zava-manana efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny, ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe: "Masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha." Any amin'ilay Tsitoha zany no andefasan'ilay teny a, lay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Zay le fandehanan'ilay teny a, lay Tsitoha. De ahoana le izy ao amin'ny andininy faha-9? Ary raha ny zava-manan'aina manome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, dia izay velona mandrakizay mandrakizay. Vetsika indray izany sary iza no nanomezana an'ilay vavaka hono teo a? Dia mazava be fa ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana hitantsika io mihitsy no mandeha io, ilay numéro 1 io no mahazo an'ilay vavaka io, ity no mahazo an'ilay vavaka io nasiako maitsomaitso io ilay nahazo an'ilay vavaka io. Fa le fanafiton'Andriamanitra io menamena io a, tsy nandehanan'ilay vavaka. Tsy Andriamanitra izy ny dikan'izay, satria lalàna miteny hoe ny Andriamanitra dia ivavahana, tahaka ny Eosaso nivavahana Andriamanitra izy. Fa io fanafito io tsy nivavahana io. Ahoana moa izy kilasinareo Andriamanitra ka lazainareo fa hoe Andriamanitra ray ihany ny égale Fanahy Masina, satria nidina nakaty izy? Zay le hoe tatitra an'le hoe ao anatin'ny didy folo daholo ny fivavahana trinitarisme sy ny monothéisme rehetrarehetra. Zareo miteny hoe ny ray ihany égale ny Fanahy Masina égale ny Zanaka, fivavahana demonia daholo reo. Mampifotopototra ny eo amin'ny lantilanitra mihitsy ireo olona reo, ary manambany an'ilay Avo Indrindra reo fivavahana reo. Mpanambany an'ny Avo Indrindra, zavaboary noho no classena atao mitovy aminy, sady manambany a, ny manevateva, manao tsinontsinona an'ilay Avo Indrindra. Fivavahana mpanambany an'ilay tena Mpamorona ireo. Za tena miteny anareo olombelona izay mandre ahy, mialà tao. Tena foto-pampianarana avy any amin'ny demonia daholo izy, satria tena mampifotopototra an'io Andriamanitra Ray mihitsy. Zavaboary ny fe dia ataonao ekivala aminazy. Tena zavatra tsy izy mihitsy izany. Satria ny sary dia hitantsika eo amin'ny lantilanitra manko io sary io. Io zao le Apocalypse 5 io a. Apocalypse 4 5 zao ty hitantsika eto ty. Eo soratako mihitsy ity. Apocalypse 4 io a. 4 io a dia ny 5. Io sary hitantsika io. Hoe zao ny sary tao amin'ny Apocalypse 4 5 zao. Dia ahoana moa nefa ianao raha andeha hivavaka amin'io Fanahy Masina io fotsiny izao, lazainao fa io ny Andriamanitra misolo an'ilay dadany? Nefa ny zareo hita tsara tao amin'ny lantilanitra tao amin'ny bokin'ny ino moa? Tao amin'ny boky farany, ary hita hatramin'ny bokin'ny Apokalypsy. Efa any amin'ny lantilanitra io sary io a, tsindriako tsara, efa any amin'ny lantilanitra no nahitana fa miavaka ny Ray, miavaka ny Zanaka, miavaka ny Fanahy Masina. Ary ny Andriamanitra Ray izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana irery ihany no nahazo ny, izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana irery ihany no nahazo ny vavaka tamin'ny voalohany. Ary ilay Zanaka izay mitsangana eo akaikiny ka mitazona an'ilay boky indray no nahazo ny vavaka faharoa. Miavaka tsara mihitsy ary misaraka tsara ireo. Fa ilay Fanahy Masina teo anoloan'ny seza fiandrianana kosa tsy niandehanan'ny vavaka mihitsy ny Andriamandiazany. Izao raha vakintsika indray izay teny izay. Tsy maintsy vakintsika izay teny izay ho voninahitr'i Dada Yavah Josoa. Ao amin'ny andininy faha-10 amin'izay. Dia nikohaka eo anoloana izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24. Izay tena mazava bien précis mihitsy ilay vavaka hoe hiankohoka eo anoloana izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay, dia hanipy ny satroboninahitra eo anoloana seza fiandrianana ka hanao hoe. Eto izany ilay sary alefantsika eo. Io izy io. Io ilay mipetraka eo ambony seza fotsifotsy io no nandehanan'ilay vavaka. Fa tsy nandeha tamin'ity jiro menamena eo ambany ity. Précis tsara mihitsy ilay vavaka hoe eo amin'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Tany ilay vavaky ny tao amin'ny lanitry ny lanitra nandeha. Fa ilay devoly tety ambony tany miara-miasa amin'ny devoly kosany an, nivavaka tamin'ilay fanahy fanahy masina anaky fanahy fiton'Andriamanitra io, nalefany teo ny azy ny vavakany. Zareo irery no nanondrana, fa ny tao amin'ny lanitry ny lanitra nefany an, nanao ny sitrapon'Andriamanitra. Nefa aloha izy niteny Andriamanitra hoe, ho atao ny sitraponao. Ety an-tany tahaka ny eo amin'ny lanitry ny lanitra. Ny eo amin'ny lanitry ny lanitra tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina, le olombelona adaladala rehetra nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Tena adala mihitsy. Ndao vakintsika eo izay tenin'Andriamanitra izay. Mbola vetsika eo le Matio toko fahefatra fa aleo tsika aloha hijery aty amin'ny Matio kely hoe ny sitrapon'Andriamanitra anie dia tokony atao any aiza misy teo? Atao anie sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Aiza misy an'iny ilay izy? Zao nge mba jerevantsika mba jerevo io nge izay teny izay. Atao anie sitraponao amin'ilay vavaka nampianarin'i Yehosua io e. Hoe Rainay izay any an-danitra, atao anie sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Aiza izy iny? Nareo koa anie rankizy tsy mba. Ndao jerevantsika kely ny vavaka nampianarin'i Yehosua. Hoe mpampianatra hoe ndaso jerevantsika ato. Zay no malaky indrindra zay. Zay mahita teneno ihany. Hita? Eh, ao Matio 6:10 ilay izy jerevantsika hoy e. Dia zany le izy zay ao no jerevantsika anazy. Asa aloha. Matio 6:10. Matio toko fahenina. Matio toko fahenina andininy faha-10. Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Eo izany ny tenin'Andriamanitra dia mazava be mihitsy ny hoe, ho atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ka ny zavatra hita tany an-danitra dia tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Fa ilay olombelona kely ety an-tany ety kosa anie mivavaka amin'ny Fanahy Masina izy. Ilay olona manao monothéisme sy ny trinitarisme. Ilay manao hoe ny Ray ihany égale ny Zanaka égale ny Fanahy Masina. Mba heverinareo moa izany fandikan-dalàna mahatsiravina tena. Izany ange tena hoe tena fanambanian'io Andriamanitra Mpamorona io mihitsiny e. Ndao ary vakintsika amin'izay ny Apokalypsa teo. Tena fanambaniana Azy mihitsiny hoe Izy Mpamorona izao no ampitovianao amin'ireny foroniny a. Tena. Za aloha tsy te teny betsaka fa ho anareo izay mivavaka amin'izany rafitra izany mialà tao fa tsy izy intsony. Rehefa te ho any amin'ny helo satria fivavahana manambany an'Andriamanitra ka rehefa te ho rehefa nanambany an'Andriamanitra ianao dia ho tsipiny any amin'ny helo izay ny valiny. Fa ny devoly no mpanambany anazy. Ianareo koa tia manambany anazy. Dia milaza ve nareo fa azo aina dia anao be mokondoha? Non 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 non. Efa miteny nareo aho fa aza miantra amin'ny be mokondoha fa lalàna lalàna foana io. Apokalypsy 4:10. Dia nikaoka eo anoloana izay mipetraka eo ambony sisa fiandrianana ny olona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay aho, dia hanipy ny satroboninahitra eo anoloan'ny seza fiandrianana ka hanao hoe, Jereo amin'izay ange ilay vavaka e! Rehefa avy ny hoe ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ity vavaka ity an, tena nihanahana tary izany ilay fanahy fiton'Andriamanitra sy izay atao hoe fanahy masina, nihanahana teo. Satria nareo manko mihevitra hoe hivavahana izy, dia izay mahatonga nampiteny an'izay. Fa izy tsy mihanahana izany ry zareo, fa tsy classé ho Andriamanitra izy dia tsy hivavahana. Eo fotsiny izy mipetraka eo an, napetrak'i Dada Yavah eo anoloana izy, izay no tiany, dia tsy idiranao ny momba ny amin'izay fa tsy Andriamanitra ivavahana io, zavaboary namboarina io. 11. Todika eo amin'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana amin'izay aho. Tsy misy mihitsy ny Fanahy Masina vavahana hatramin'ny farany. Ianao Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery. Izay. Ianao. Izany hoe nitsindriana tsara mihitsy hoe fa ianao ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana no andefasany an'ity vavaka ity. Ka raha ohatrany ka ho any an-danitra tokoa ianao dia izay koa no ataonao. Tsy misy mivavaka amin'ny Fanahy Masina fa direct mivavaka ao amin'ny Dada Yavah irery ihany. Fa amin'ilay maha fampianaran'ny demonia ny demonia izay nataon'ireto monothéisme sy ny trinitarisme ireto moa dia ny monothéisme moa no resahantsika izao. Dia ny anazy, ny Andriamanitra Ray ihany no nataony égal Fanahy Masina, égal ilay Zanak'Andriamanitra. Ka raha Andriamanitra izy nampitovianao amin'ireo, ahoana ny vavaka tsy nandeha teto tany aminazy? Fa io nge zareo miara-hita daholo e! Maninona no tsy nandeha tany aminy le vavaka ary? Fa raha Andriamanitra izy dia tokony nivavahana. Ahoana izy tsy nivavahana teto? Ary ity tena efa sary efa any an-danitra, any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy. Eo anatrehan'ny loholona 24, ny zava-manana efatra, ny anjely rehetrarehetra, hatrany amin'i Jaona ary ambanimbany hitan'ilay sary. Protocole be tao amin'ny lanitry ny lanitra ve no anaovana hadalana ohatran'izao hoe raha hivavahana ny Fanahy Masina, ahoana tsy teo izy dia natao? Satria eo anatrehan'ny zava-drehetra mihitsy no miseho ilay tantara. Fa ny zava-marina, tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Noho izany, tena miaraka amin'ny devoly daholo nareo izay nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Miaraka amin'ny demonia nareo no tena izy. Miaraka amin'ny devoly nareo no tena izy. Miaraka amin'i Satana nareo no tena marina. Mba mieritrereta. Satria tena hoe atao ny sitraponao tahaka ny ety ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ny tao an-danitra tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Ahoana nareo vavaka tamin'ny Fanahy Masina? Reto fiangonana rehetra rehetra izay nivavaka tamin'ny Fanahy Masina reto, ahoana ity nataonareo ity? Nametraka ny Fanahy Masina ho même classe amin'Andriamanitra, inona ity nataonareo ity? Hadalana mihoa-papana mihitsy ny nataonareo. Ny zavaboary anisan'ny kely indrindra noho ny Yehosua. Yahosua raha namorona an'izany Fanahy Masina izany, ahoana izany nareo no manao an'izao fihetsika izao? Zavatra noforonin'i Dada Yavah sy Yosua ny andeha hivavahanareo fa tena tena mitapy. Mieritrereta ny tena marina. Dia vakio anie. Ianao ny Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa Ianao no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitraponao no nanisy nary azy. Tena tsisy nidiran'ny Fanahy Masina ambany vavahana mihitsy satria tapitra hatreo ny resaka Dada Yavah sy Yosua. Miditra amin'ny resaka Yehosua amin'izay ny aorianan'iny. Zatra efa nisy tao amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy, efa vita ny famonjena, efa vita ny, efa niakatra nankany amin'ny lanitry ny lanitra io Zanak'Andriamanitra Yehosua io. Rehefa jerevana amin'izay ny sary tao amin'ny lanitry ny lanitra, le hoe tao amin'ny andron'ny Tompo, izay, izany hoe fanomezam-boninahitra an'i Yehosua mantsy io vaninandro io. Fanomezam-boninahitra an'i Yehosua, napetraka tamin'ny fomba ofisialy izy fa Andriamanitra ivavahana sy ankohofana ary nomena fahefana amin'ny zavaboary rehetra rehetra amin'izay, atao officiel amin'izay ilay izy. Dia izao ny zavatra hita tamin'izany fotoana goavana be izany tao amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny tamin'izao vaninandrontsika izao satria efa niakatra any amin'ny lanitry ny lanitra Yehosua dia ny zavatra nisy tao amin'izay no hitantsika, tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Tsy nanao an'izany tamin'ny tamin'ny Fanahy Masina ny mponina tao amin'ny lanitry ny lanitra rehetra hoe nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Non, non, non. Fa ty tenenana anareo de tena efa tsisy tsony mihitsy ity. Tao amin'ny lanitra lanitra tsy misy fanahy, ary ny fanahy fiton'Andriamanitra moa lehibe indrindra amin'ireo fanahy masina an'ireo. Zay nahatonga azy natokana eo alohan'ny seza fiandrianan'i Dada Iavah. Zavaboary namboarina io. Ary ny fanahy dia natao hirahana. Ahitantsika tamin'ilay hiran'ny bokin'i Jaona toko faha-17 iny hoe irahana ny Fanahy Masina. Jaona toko faha-16 andininy faha-13. Zavatra irahana ve dia ivavahanareo? Jaona toko faha-16 andininy faha-13. Aleo vakintsika amin'ny manomboka amin'ny andininy fahafito, fahafito fa tsy tafiditra ilay izy. Izay. Fa, Jaona 16 7, fa izao milaza marina aminareo fa mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy miala aho an, dia tsy ho avy aminareo ny Mpananatra, fa raha mandeha kosa aho an, dia hirahako aty aminareo izy. Jereo tsara ange io nirahana io. Hirahako aty aminareo izy io. Irahako aty aminareo izy. Aleo indray tsika asiantsika tsindrim-peo tsara mihitsiny an! Dia any ihany ny mampalaky an'ity sary ity dia hitanareo tsara amin'izay mijery télé rehetra rehetra satria moa dia efa télé izao no malaza ny fijerevana ity fampianarana ity an! Na ao amin'ny internet io no amin'ny zavatra hafa izany. Dia vakio tsara ity. Jereo tsara ity. Irahako ny Fanahy Masina dia ny Mpananatra. Zay. Irahana zany le mpananatra zany. Ka le mpananatra moa tsy inona fa le Fanahy Masina ny dikan'izay. Io le hiaraka amin'ny olona, le hilatsaka amin'ny olona, de ho hita sy ho re izy. Ka raha nirahana izy zany an, rehefa nirahana ny Fanahy Masina dia le mpaniraka lehibe noho izay maniraka, ny mpaniraka lehibe noho izay nirahana. Ka izay no mahatonga ny hoe zatra kely ange izany Fanahy Masina izany amin'ny fanafetin'Andriamanitra e. Tsy ivavahana izany. Porofon'izany ilay tao amin'ny lanitra lanitra hitantsika tsara fa tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina teo na ny iray aza. Ka mieritrereta amin'izay izany dikan'izay an, rehefa tsy nivavahana ny Fanahy Masina dia aza manaonao foana manomboka izao. Aza manaonao foana intsony. Fa ny fahendrena manoro hevitra amin'izay izay ady hamarana anazy an, ndao ange jerevantsika ny sary an, firy ny Andriamanitra ivavahana araka ny fahamarinana? Io an. Anankiroa ny Andriamanitra ivavahana, araka ny fampianaran'i Yehosua, ilay fampianarana tsisy kilema sady salama, azahoana fiainana mandrakizay, mahatonga anao tsy manota intsony, mahatonga an'Andriamanitra hiaraka aminao, dia hamafisiko aminao, faharoa ny Andriamanitra ivavahana, ary hita tao amin'ny lantrilantra izany sary izany. Roa no hita tao ny ivavahana, fa tsy ivavahana ny Fanahy Masina. Ary ireo Andriamanitra anankiroa dia ny iray lehibe, ny iray kely, ny Ray dia lehibe ary ilay Zanaka kosa ny kely satria ilay Ray dia naniraka ny Zanany, noho izany kely ilay Zanany dikan'izay. Kely ilay Zanany satria nirahana. Izay lehibe dia izay maniraka. Izay ny lehibe izay. Ary efa novakintsika moa izy tao amin'ny soratra masina teo iny, averintsika vakiana mihitsy ilay hoe izay maniraka no lehibe noho izay naniraka anazy. Araka ny voalaza ao amin'ny Jaona 13:16, jerevantsika kely a. Jaona 13:16. Jaona 13:16, vakintsika tsara. Ny mpaniraka dia lehibe noho ilay nirahana. Kanefa ilay Yahosoa dia niteny foana hoe za nirahana. Noho izany a, ny lehibeny izany dia ny Dada Yavah. Jaona 13:16. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ny andevo tsy lehibe noho ny tompony, na ny iraka noho ny maniraka azy. Ny lehibe izany a, dia ny tompon'ny andevo. Ary ny lehibe zany an, dia ny maniraka fa tsy ny iraka, fa tsy ny irahana. Mazava be zany. Ka matoa ny Fanahy Masina nirahana dia hatrany amin'izay, hatrany amin'ny fanafetin'Andriamanitra, tsy lehibe zany io. Ary raha matoa hoe tsy nivavahana, tsy Andriamanitra zany io, fa ny lehibe zany izay naniraka dia Dada Iavah sy Yehosua. Reo ny Andriamanitra ivavahana roa misaraka tsara tao amin'ny lanitry ny lanitra, io iarahantsika mahita io. Samy e! Zany vakio tsara ny Apokalypsa 4:5 fa io ny hitanareo ao io. Dia mirary soa anareo ny Ambassadeur an'i Osoa ho tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra amin'izay a, hiaraka amin'ny Ambassadeur an'i Osoa Ziadia. Ho any amin'ny lanitry ny lanitra tsika fa ny olona tsy manota irery ihany no mahazo miditra ao amin'ny lanitry ny lanitra. Ary izao le fampianarana tsy misy kilema mahatonga anareo tsy manota intsony a, ary ho entiko any amin'ny lanitry ny lanitra nareo izay niaviako. Ho any tsika rehetra rehetra, andao ho any tsika. Azo antoka lalana mankany. Izay no mahatonga ny hoe efa misy olona aty Madagascar, 2000 ny isany, efa tsy mahay manota intsony, efa niala tamin'ny fahotana, efa tsy mahay manao ratsy intsony, mba anjaranareo hafa firenena koa miditra an-tsehatra ho isan'izay tsy manota intsony, manaraha an'i Ehosoa izay torian'i Ziady ahy. Satria Ziady ihany no nampianatra anareo an'izao fampianarana izao, Dia izay ilay lalàna hoe izay nampianatra ny manao batisa, rehefa resy lahatra an'izany fampianarana izany ianao, handositra ny hatezeran'Andriamanitra satria ho potehina izay tsy mety mino an'io fampianarana io, hodoran'i Yehosua amin'izay satria mpanota, ka rehefa tsy tianao ny hodoran'Andriamanitra, manaraha an'i Ziadia, satria izaho no nirahan'i Yehosua hitondra anareo any amin'i Yehosua, hitondra anareo any, azo antoka ny lalana mankany, 100%, satria hozy ny tenin'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ka ity rafitra ity zao dia efa mpanota ny manao an'izany monotheisme zany. Tsy ho any zany ireo ny dikan'izay. Ny trinitarisme, ny trinite zany, mpanota koa ireo, tsy ho any ireo zany. Ze rehetra mpiaraka amin'io Andriamanitra trinite sy monotheisme io zany, ho any amin'ny helo daholo. Mandosira ianao ny dikan'izay. Manoro hevitra anao mandosira, fa zao ny atao hoe mpanota, mpandika lalàna, mpanambany an'io Andriamanitra Ray io. Ilay Andriamanitra Ray Tompon'ny hazavana lehibe no ambaniana amin'izao sary hoe ny Ray any égale ny Zanaka égale ny Fanahy Masina. Fanambaniana tsisy ohatr'izany. Aza atao an'izany intsony ny fahamarinana tokony harahanao fa manarano ny tenin'i Ziadia manomboka izao avy eto ao batisa rehefa resy lahatra, diniho tsara ny fampianarana rehetra ao anatin'ny youtube ao feno fampianarana mihitsy ao, ao amin'ny Yahoshua TV. Aleo soratako eto mihitsy ilay izy sao dia tsy hainareo. Aleo soratako eto mihitsy ilay izy an, apetrako eto ilay adiresy izany an, entinareo tsara any, ataontsika stylo, oh hay mahafinaritra be ity an, jerevinareo ao anatin'ny youtube ity site ity hoe, ity canal ity hoe Yahoshua. TV zao. Io no jerevanareo a. Dia ny WhatsApp zany a, io WhatsApp io kosany a, ho an'izay resy lahatra rehetra dia manoratra aty aminay aty a, satria direct maka aty aminay io, +261 ho an'izay resy lahatra any ampitan-dranomasina indrindra indrindra, 32 a, 32 86 et 663 98. Io zany a no andefasinareo WhatsApp a, soratako mihitsy hoe WhatsApp, eo ataontsika soratra mangamanga mihitsy hoe WhatsApp io, WhatsApp, WhatsApp, voilà. Manoratra amin'io nareo na mitady an'io adresy io nareo a. Ty zany a YouTube ty, Yahosoa TV ty a, YouTube ty. Ta andeha mi-cliquer YouTube fotsiny nareo de tsy andeha tadiavo ty hoe ao amin'ny YouTube ty a. De mifandray direct amin'ny Ziady ihany nareo ty, za mampianatra anareo ty a, mifandray amiko direct nareo amin'io. De hitanareo daholo ny fampianarana zay tsy azonareo amin'izay a. Mbola hisy fotoana tsika hanao émission direct, de afaka mametraka fanontaniana amiko daholo nareo any ampitan-dranomasina any. Fa fotsiny ataovy amin'ny teny anglisy na teny frantsay, de teny sinoa izay hainy aloha mbola valable eto amintsika eto a, de ny teny malagasy moa zany no maha-malagasy rehetra rehetra. Afaka mifandray amiko daholo daholo nareo. Moa nareo efa resy lahatra any amin'ny fampianarana, de miantso avy hatrany amin'io téléphone io hoe mba hanosoratra anarana amin'ny batisa hoe za de ahoana no tokony ataoko a, fa zaho any amin'ny lanitry ny lanitra hiaraka aminao a, de miaraka amiko zany ianao. Efa mi-garantie anao 100% makany ianao. Tsy misy problème mihitsy ny olana zany hoe inona ny souci, non, tsy souci, sans souci. Makany amin'ny lanitry ny lanitra no fantatranao miaraka amiko. Satria za avy any. Matoa ianao afaka amin'ny fahotana raha mitory an'izao fampianarana manala fahotana zao za, de tsy olombelona mitovy aminareo no mampianatra anareo an'ity. Fa ze nirahana, mbola teo aloha ny azoko tenenina aminareo, ze nirahana no tonga eto aminareo eto aho, matoa mamoaka zao fampianarana mbola tsy hainareo, mbola tsy hitanareo, mbola tsy fantatrinareo, de areo io fampianarana io. Ka rehefa resy lahatra nareo any amin'ny lanitry ny lanitra, de atsovy za. Io ny ahitanareo anah, ary ao ny fampianarana ato Yahosoa TV io a. Io zany a no télévision internationale iarahanareo amiko a, hijerevanareo ny teny mamonjy anareo, zay teny tsy azo angalarina, tsy azo angalarana tahaka, fa rehefa resy lahatra dia manatona ny Ziady a, atao batisa, zay ianao vao tena tsy mahay manota intsony, fa raha vao tsy zay ianao manota foana ianao. Eto ihany no afaka ianao. Rehefa manatona an'le nampianatra ianao vao afaka. Aty le nampianatra ny manao batisa vao raisinao daholo ny hatsarana dia afaka ianao aorianan'izay. Tena tsy mahay manao teny intsony. Tsy misy devoly afaka manafika anao izany. Tsy azon'ny devoly tafihina izany intsony ianao. Ianao indray no lasa manafika devoly manomboka eo. Izany natao hoe Andriamanitra mahery, tompon'ny fahefana amin'ny lanitry ny lanitra sy ny tany ety ambany, Yahweh no anarany ary Yahoshua ilay zanany. Manatona, aza matahotra intsony fa tena famonjena ity. Ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba io no miteny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Noho izany, raha ohatra ianao ka te hiaraka aminy, tsy maintsy mipetraka amin'ilay toerana hoe tsy manota intsony. Tsy misy fivavahana eo eto ambonin'ny tany mahavita manafaka olona tsy manota intsony. Noho izany, manatona an'i Ziadia. Fa i Ziadia dia nirahan'i Yehosua ary nirahan'i Dada Yavah hitory an'i Yehosua. Ka rehefa manaraka ahy ianao dia manao batisa ato amin'i Yehosua, dia ho lasa mpiara-dia amin'i Yehosua, dia ho tovako any amin'i Yehosua amin'izay ianao. Tsy hanota intsony ianao an, ho afaka amin'ny fahotana ianao an, tena sambatra be ianao. Izay izany ny teniko an, ary antsika amaraparanana fotoana dia manara-maso foana moa izany ny hatsarantsika ny dia izay ka samia mieritreritra tsara, mandinika tsara ny amin'izay sary nomeko teo izay an. Averiko tsara ilay adiresy sao dia adinonareo an. Aleo aloha ity averina tsara ity an. Raiso tsara, aleo soratana sao dia misy olona tsy mahay mamaky indray an. Fa aleo tena atao tsara mihitsy ity an. Ity ilay numéro ity misy plus an. Aleo dia tsisy plus fa misy plus vao mety. Ataoko ngeza be dia afaka mijery daholo na dadabe an na bebe. Misy plus 261 32 86 8 663 98. Reko tsara. Plus 261 32 86 663 98. Izay no namaranantsika ny fotoana dia mirary soa antsika samy tena soa ary ao tsara ny fampianarana. Ny fampianarana anankiroa sisa angamba no ho jerevantsika farany an. Dia misy amin'izay ny fandinihanareo lalina, resy lahatra manatona an'i Ziadia, mandefasa message ao amin'ny WhatsApp, mba ezao miteny anglisy aho, tsy miteny français raha azo atao, fa raha ohatra ianao tsy maintsy miteny amin'ny teny hafa amin'ny appel, dia alefaso fa tsy maninona fa hitantsika foana ny atao, fa raha mbola azo atao dia ataovy amin'ny teny hafa ihany, amin'ny teny anglisy frantsay, izay ny azo tenenina, dia mirary soa antsika samy miteny soa, ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Mahalaiava an. Tena famonjena ny ataonao. Tena efa mihazakazaka ny famonjena satria tonga ny farany. Kely sisa ny fotoana. Kely sisa dia ho tanteraka ny zava-drehetra. Avoty ny olona Dada Iavah. Reny efa nanaraka ny teninao rehetrarehetra ireny, indrindra fa ny any ampitan-dranomasina, izay efa nihaino ny fampianarana sy nanaraka ny teny, aza atao misy votsotra intsony ireny Dada Iavah Josoa. Mangataka mihitsy ny Ziadia ny Fanahy Masinao tena hiasa mafy mihitsy, hiasa mahery ho amin'ny fisintomana ny sain'izy ireny hitodika amin'ny fampianarana. Mba hitodiany ho any aminao Yahoshuah, fa io sisa no hany tokana ahafahana mifandray aminao. Yahoshuah ô, Ianao no tompon'ity teny ity, Ianao no tompon'ity fampianarana ity, izaho ny rahanao. Ary tena mampianatra ary miezaka mafy manao ny aiko tsy ho zavatra mba hamonjena ny olona ho valin'ny rahanao masina izay nalatsakao teo amin'ny hazofijaliana. Aza atao misy very ny olona izay mandre Yahoshuah. Tena aoka ny Fanahinao Masina tena hanery ny sainy ary hanery ny fony mba hamonjy ilay fanahy ao anatiny ao mba hovonjena ho any aminao amin'ny alalany ny henoiny ny fampianarana ary izany no mbola angatahako aminao. Aoka ny Fanahy Masinao ny hampianatra azy ny teny izay nampianarina rehetra rehetra. Ny Fanahy Masinao hanoro sy hanokatra ny sainy. Dia izay rehetra voalahatra ho amin'izany na iza na iza, dia izay avy any amin'ny lanity ny lanitra rehetra rehetra. Dada Yavah Joshua ô, aoka tena hiasa izay rehetra avy any aminao ho amin'ny famonjena ny olona. Aza avela misy ho very izay rehetra efa nahita. Aza avela misy ho very izay efa nandre. Aza avela misy ho very izay rehefa nijery nahafantatra ny teny marina anao. Ataovy ho saintsain'ny andro aman'alina. Izany no mahatonga anah mangataka ny Fanahy Masina. Mba ho ataonao be dia be ny Fanahy Masina Andriamanitra ity, handresy lahatra ny olona izay efa voalahatra ho any aminao. Sy izay rehetra efa nofidinao ihany koa. Sy izay rehetra efa nantsoinao hitodika ho any aminao. Ary tsy ady ahy mangataka mihitsy anie. Mba ho maro ihany anie na dia vitsy ary izy ireo. Satria tena vitsy mihitsy le ho any aminao manoloana an'le 8 milliards. 8 milliards ny isan'ny olona eto ambony tany fa tena vitsy le ho any aminao. Kanefa mangataka amin'ireo vitsy ireo, mba ataovy maro ny hafa firenena. Mba ataovy maro ny asa ny hafa firenena Yehosoa. Ataovy maro ny hafa firenena. Voninahitra anao Dadamala Yavah ary voninahitra anao Yehosoa. Amin'ny anaranao Yehosoa anaovana izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy miteny eo soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray a, dia mahereza foana manaraka ny fampianarana. Aza adino mihitsy ny ny mijery an'io fampianarana io a, manaraka an'io foana, efa ao anatin'ny youtube ao ny fampianaranareo ny ampitan-dranomasina, jerevo ao anatin'ny video a, ao anatin'ny Yahoshua TV a, tena jerevo ao. Ary misy teny frantsay, teny anglisy ao an! Ary efa misy toromarika omena ny hafa firenena koa hoe mba araho le site an! Misy site arahanareo kosany ao an! Ao amin'ny hafa firenena, misy site arahanareo an! Aleo angamba ameko kely ny anaran'le site aloha, ho soratako eto koa, dia amin'izay zany hitanareo tsara hoe Ziadian mihitsy nanoratra an'le izy ka ho jerevako amin'izay ity. Ity ny anaran'le site an! Na taper fotsiny RTV Yehosoa, R, R io an! T an! TV a! Ka ny site moa tsy majuscule fa minuscule ohatran'izao. Yahoshuah a! Dia point com. Io ny site anakaiky ijerevanareo a! rtvyahoshua.com. Dia tonga any amin'ny site nareo dia afaka mijery zavatra be dia be tsara mihitsy ny ao a! Na amin'ny teny maro samihafa ary henonareo daholo. Dia misy site anakay koa ny ao a! RTV. Zay moa izy ein H F F io ny anankiray RTVSFF. Sita daholo io an! Dia ny farany an, Yahoshuah RTV. Asio .com daholo zany ny farany fa tsy maninona mety daholo. Fa raha ao anatin'ny toy ny Android toy zao vao miteny hoe Yahoshuah fotsiny an dia efa tonga eo nareo. Tapenareo fotsiny Yahoshuah. Dia tany dia io no hitanareo voalohany eo. Ireo site ireo no hitanareo voalohany an. Dia hatrany dia afaka misafidy amin'ireo nareo an. Any amin'ny Google izany no tapenareo an'io. Mitape an'io Yahoshuah nareo any amin'ny Google dia Google dia miseho ny RTV Yahoshuah, RTV HFF dia ny Yahoshuah tsy ampy Yahoshuah dia aleo aloha vaky bitsika kely ity an. Tsitsika kely eto an. Yahoo U E. Io zany ato an, U an, A dia H, Yahoshua RTV. Zao, Yahoshua RTV zany an, no hitanareo dia afaka miditra ao nareo dia mijery fa mahita karazana langue anaky telo nareo fa mandeha ao an, dia afaka mijery misafidy ary misy fampianarana ao. Dia misy direct ihany koa nareo azo jerevanareo an, afaka mijery an'izay video direct nareo an, izay avy aty aminay an, mitondra an'izao fampianarana izao izany. Fa dia mirary soa nareo ary an, hanaraka an'izay hatrany farany an, dia tahinareo soa daholo an, ho amanaraka indray an, veloma daholo.